Courage letsy a! Zavatra rehetra rehetra tsy maintsy misy valiny daholo. Tsy azoko. Inona no tianao ho tenenina amin'izany? Ary inona koa ity mahamahamahana anao ity? An? Mahatsiaro tena? Ie, aleo fa ho avy ihany ary izay izao e. Zay fa tara be za e! Ndeha hamonjy ny rendez-vous-ako aho. Rendez-vous amin'iza? Hatramin'ny oviana indray ity manontanintany ity? Amin'ny sipako ko! Sipa manja kely izany an! Zao an, rehefa teraka soamantsara io zaza io de atao test ADN. Atao za moa lesy a! Ampio aho! Ampio za hamono an'iny. Bevohoka aho. An? Zany ange zao io mieritreritra hoe hampihaonana azy amin-dry e. Sady tiako ho fantatrin-dry hoe efa bevohoka izy e. Tsy hoe ndry te hanan-jandry. An? Sabrina! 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 Eh! Andraso aloha fa vao hanazava ange za e! Sabrina! Fa inona ny alehan-dry aty? Saika mba hitady an'i Annie azafady. I Annie? Fa inona moa izany no idiran-dry amin'i Annie? Ndry nge sekreteran'i Jerry e! Maman! Fa maninona indray ndry e? Haiko hoe tena misy vehivavy miaraka amin'i papa hono. Sady amin'izay efa bevoka. Ah! Fa iza no nahafantaran-dry an'izany? Papa no niteny anah an'izany vao eo. Tena marina ve izany ry Tovo? Marina izany ka. Tsy vanona ianao. Dia sahanao ve? Sahako e. Aleo aloha za reto andeha. Ohatran'ny mbola sahirana be nareo. Ok aloha, ok aloha. Fa tsy tokony misy zavatra tokony ho fantatry ny olona ve aloha? Aa, ok aloha Annie a. Aleo aloha izy handeha. Ndana aloha kia. Any a. Fa tsy izy ve aloha ilay bevoka resahana eto sa izy e? Papa! Izy? Fa iza koa aloha no tena ndry an'izany? Io anie ny sipan'i Tovo e! An? Mahefa, fa angaha handeha ianao? Fa angaha handeha hoa ianao? Saika handeha hitsoaka? Hitsoaka anay mianaka? Sa handeha hitsoaka hiaraka amin'ny an'i indray? Tsy mandeha izany re za e! Inona ary izany zavatra teneninao? Tsy manao an'izany aho fa mba mandamindamina fotsiny ako. Tena marina? Eny oa! Ka tany Mahefa, ny tsy tsapanao anie an! Za lasa mitaintain-dava aminao. Sady lasa miasa saina be aho hoe tsy hanary ve ny vadiko? Tena tia anah ve ianao? Eny re a! Inona ary mampiasa saina anao an'izany e? Tia anao aho. Aza izany ve dia anontanianao foana e? Izany. Dia tsy mitsoatsoaka intsony izany e? Eritreritrao ange izany hoe mitsoatsoaka izany fa eritreretinao ho aiza re e? Tsy mitsoaka izany aho, oviana ary aho mitsoaka izany? Merci lesy a! Izaho koa anie tena tia an'lah e! Dia raha za ampijalian'lah an, dia misy fiantraikany amin'ity zanatsika ity. Eny hoa. Ok izay fa aza averina foana koa izay fa efa miteny anao aho fa tsy manao inoninona izany aho. Io sekreteran'i Jerry io ve? Hita mihitsy ianao hoe lehilahy tsisy ilavana azy. Eny oa, tsisy ilavana azy mihitsy. Ary lazaiko anao an, io sekretera fa lavitra be ny toetranao. Manana toetra tsy anananao mihitsy izy. Ary ndry? An? Mba fantatry ndry tsara moa io olona iarahan-dry io? An? Handoto rano indray? Tsy fantatry ndry akory ny olona iarahan-dry na ohatry ny ahoana na ohatry ny ahoana. Manomboka androany koa ndry dia hahafantatra tsara ny toetrako. Ary sao dia izao ihany rangahy dia teneniko Jerry a! Aleo ndry voaroaka any. Voaroaka? Fa iza nilaza anao fa misy afaka mandroaka azy eo? Ary sao dia adinonao ary fa ato an-tranoko nge nareo e! Ato amiko nareo no mipetraka. Za no mampiantrano anareo. Azoko atao koa ny mandroaka anareo mianakavy tompoko lahy sy tompoko vavy raha ilaina. Sabrina! Sabrina! Tsy vanona ianao! Fa ahoana? Tsy nanino ndry? Dia koa nge tsy azoko hoe maninona tsy miteny rehefa voaka aty e? Avelako aloha nareo fa mety misy zavatra tianareo resahana tsy ho henonay angamba. Tsika sy ndry mihitsy no mila miresaka ary tsy miandry rehefa avy eo fa izao dia izao mihitsy. Fa inona? Fa tsy azoko e! Inona ny iresa, inona ny iresahanao amin'ity vadin'i Jerry ity? Rehefa avy eo teneniko anao. Ndao tsika sy ndry miresaka. Ohatran'ny tsy azoko koa izaho fa misambodika be ity tantara ity a! Fa maneho aty am-papa koa ny sary Monsieur Jerry. Ka zara anie vao saika hanontany an'lah hoe iza ny olona niditra tato. Nareo koa mampime. Iza koa ny olona hiditra tato raha tsy nareo ihany? Fidy a! Io olona entin'lah ato an-trano io ve aloha azo antoka tsara e? Fa maninona izy? Zaoko, zao saha zao ko inona indray? Ary le le olona niantso? Tsy azoko, fa olona niantso ahoana? Ah aka, ok zany an fa mandreraka be fotsiny lesy e. Hay! Zao tsika sy papa vao tena manam-potoana tsara hiresahana. Resaka inona indray? Hono hoa. Hum. Nankaiza daholo moa izany ny volan'i papa tao amin'ny compte rehetra rehetra? Hay ve. Aferako izany. Tsisy idiran'ny lahy na kely varavety ary. Hay. Dia averanay koa izany eo ny anason'io vehivavy iray ireo. Ka ny an'lah kosa ange lesy olona ohatran'ny hoe tsy mbola fantatra hoe ahoana e! Aa! Aleo amin'izao fotsiny tsisy mifampiteny intsony tsika fa aleo hiaina amin'ny amin'ny samy fiainany manokana. Rahoviana izany ndry vao hiteny anah fa bevoka? Tsy haiko hoe inona mihitsy no tena tian-dry hahatongavana teo. Sa efa raisin-dry ohatry ny fahavalon-dry aho? Ha! Ndry indray no hiteny anah an'izany? K'ndry mihitsy no tena mpamadika e! Inona moa no itenenandry ireo amasin'ireo olona ireo? Mba fantatr'ndry ny zava-doza ateraky ny fahafantarana hoe za no miaraka amin'i Tovo? Ha! Fa ndry ity ve moa tsy efa rarako e? A! Mbola izao ihany ny ataon-dry? Ka tsisy niniana azo atao tsony, za efa bevoka. Inona tsony ny azo atao amin'izany eo? Tsisy niniana azo atao tsony? F'ndry ity ve ahoana e? Tena mamadika anah akia ndry a! Tena marina e, tena tsy nampoiziko. Fantatro nge ndry e! Fantatro ny fahakalan-dry an'ity famille ity. Hum. Za efa impiry heveriko amin-dry fa i Tovo a hafa mihitsy. Hum. Tsy ohatran'izany ihany ny ahy ry velona tamin'i Neny Mahefa e! An? Nefa izy mahefa izao. Vao misy problème resaka amin'ny fianakaviany an, tsy maintsy any amin'ireo izy, izy tsy hamela an'ireo ho irery eo izany. Nga tsy tadidin-dry izany e? Dia izany no tian-dry atao aty aminà aty? Ela be akia izany an! Izao e, misafidiano ndry a, na hiaraka amiko. Na hiaraka amin zareo. Zay. Yani a! Za akia tsy manangana an-dry ho fahavaloko izany a! Tena tsy nampoiziko mihitsy akia. Za koa tena leo e! Leo! Leo an'ity savorovoron'ity fianakaviana ity aho! Leo an'izao olana rehetra rehetra za mba te hiaina ny fiainako milamina! Hay! Tsy enjehin'olona foana foana ny fiainako iray manontolo. Hay! Tsy hiaraka amiko intsony izany ndry a! Tsy hiaraka hanao zavatra hiaraka amiko intsony ndry! Mazava ho azy izany e! Aleo hiaina ny fiainako normal. Aleo ajanona any ity fatina valifaty mampidi-doza ity. Leo aho! Eh eh eh! Inona izao tabataba be izao? Ary ambany ary dia efa maheno anareo mifamaly? Ha? Fa maninona izany za zao raha mba tantanan'lahy e? Fa ianao ve adaladala e? Tsy efa ampy anao nitondrako anao nainga tany an-trano tany? Fa ianao ity zandry ve dia tsy mba manana eritreritra ny hoe hifamerina aminà mihitsiny e? Vao mieritreritra ka. Fa miandry ny fiovan'ny toetranao. Ka za ohatran'ny tsy hiova amin'izao intsony ko. Andriampaka. Fa angaha fantatrao io olona io? Tena le namam pasy io ry Fidy a! Inona? Namam pasy ahoana? Mama le migadra atsy io ko mamam pasy a mamam pasy. Ndry. Aa. Tena mbola tsy nametaka ahy mihitsy io eritreritro io. Fa tena le vehivavy tary amin'ilay toerana iny mihitsy io an. Tsy mino an'izany aho e. Mampalahelo be nge izy io e. Ny zanany no migadra ao, tsy mety vangiana intsony, dia izay no mampalasamborina azy io. Le, hitanao, tena le vehivavy tany mihitsy hoa io. Tena tsy mino anah mihitsy izany ianao. Aza manendrikendrika olona eo ianao e, tsy mitombona izany. Ianao koa moa rehefa tsy hino anah afaka ataoko ahoana? Tsy afaka notereko mihitsy ianao e! Zay zaniko. Andao andeha fa sao dia lazain'olona fa mifosana azy eo tsika ko loza. Aleo aloha azavaiko anao tsara mihitsy ny anton'izao zavatra izao. Calme aloha ianao. Tiako ho fantatra fotsiny hoe inona no ataon'ity sekreterako aty an-tranoko aty. Izy no tiako hanazavana azy. Azonao? Inona no ataonao aty an-tranoko aty? Tranonao? Tsy tranonao intsony ity. Efa tranon'i Tovo ity izao. Mirediredy ianao sa mitapitapy. Tonga dia mivoaha, mivoaha ato amin'ny tranoko ato. Dia manomboka androany koa tsy miasa ao amiko intsony. Trano mitovy. Ha! Za? Ianao? Za tsy roasinao izany. Hi-démissionne aho. Mazava! Jerry a! Ahoana zao ry Valy? Ahoana? Zao ahoana? Zao hitan'ny lahy zao. Zao ahoana ahoana? F'elah ve tsy mijery e? Mihiratra be ve lesy? Zao vao hitan'ny lahy zao miaraka izay. Maninona? Ianao angaha nahafantatra an'izao? Aa, za koa ary mba gaga naheno an'izany teo. Eny e. Ohatran'ny hoe miala tsiny amin'lah aloha izany raha hoe nirahako ilay secrétaire an'lah fa reveko ary izy ka. Hum! Ex secrétaire hoe. Hum? Fa tsy azoko. Za ndry niala? Ie, nialako. Hein? Ohatran'ny tsara ihany izany a. Dia ahoana? Ahoana inona ihany ny le ty e? Mila fanazavana fa ahoana inona ihany ahoana e? Efa zao hita an'lah zao aho fa bon manontany an'lah zany satria tsy mahafantatra n'inon'inona tokoa de ampahafantariko izy a madame Anna miaraka amiko zao efa ho vadiko tsy ho ela satria Efa bevoka izy. Manaraka an'izay an, satria moa izy efa ho vadiko izany an, dia manana fahefana feno eto amin'ity tanàna ity. Tanànako. Tokony ho arahanareo an-tsakany sy an-davany ny baiko sy ny hetahetan'izay tiany ho apetraka ato anatin'ity tanàna ity. Ary tsy misy na iza na iza afaka mandroakandroaka anazy ato a! Teniko izay. Mahefa a! Mahefa! Nahoana ndry? Nahoana? Tsy tandriahy angaha Mahefa? Raha ny fahitako azy aloha dia efa any amin'ny zato kilometatra mihitsy izany olona tedavin-dry izany. Tsy azoko. Izany koa ve dia tsy azo ry kala? Efa nialavitra be any izy izay. Vao maraina be mihitsy anie izy no niala teo e! Izany ve? Tsy azoko mihitsy. Fa nareo reto ara ve mpivady sa tsy mpivady e? Ohatran'ny hoe tsy mifankafantatra programa mihitsy. Sa ohatr'izany ilay fitia niterena? Tonga indray ndry a! Kita fa marina izany ko. Aiza koa kia misy an'izany hoe vadin-dry izy dia tsy ho fantatrin-dry mihitsy ny fandaharam-potoanany? Izay mihitsy no mahavoa anareo le môlamôla kely tony. Tsy fantatra akory hoe efa tokony hanambady sa mbola hilalao fa maikamaika fotsiny. Aza miteny intsony ndry, sao hanahaka an-dry eo ny zanako. Hay tokoa moa ndry bevoka. Tena tsy tadidiko fa azafady. Ary mba roviana ihany ary akia vao mba hibotsina ity kibo kelin-dry ity. Sa hoe tsisy an'izany akory fa resa-be fotsiny re mba hitazomana an'i Mahefa? Lasa ndry mandeha. Tsy azoko mihitsy ny mbola hijanonan-dry ato an-tranonay ato. J'essaierai fa lasa aho. Dia ndry bavikely. Ania, ianao teo sao dia mba manafin-javatra amiko e? Ohatran'ny hafahafa be izany ianao re vao miaraka amin'iny sekreterako iny. Za ve? Ianao. Hum. Sao dia mba ianao e? Sao dia mba ianao mihitsy no manafin-javatra e? Hum? Ny olona ange hono matetika ireny miahiahy ireny no tena mpanao e, tena mpanafin-javatra. Hum. Ianao izao ny anontaniako eto. Tsy azoko mihitsy. Inona no nanambadianao anà? Raha miahiahy anà ohatran'izao ianao. Fa ianao tia, tia anà sa tsy tia anà e? An? Zany ve dia fanontaniana. Tsoriko aminao an. Vao may mitombo ny fitiavako anao. Izay no mahatonga anà miahiahy foana amin'ny zavatra mety hahazo anao. Miahiahy raha misy zavatra tsy haiko manahirana anao tampoka eny na hampijaly anao. Mahatonga an'izany fanontaniana izany fa tsy hoe inona akory. Hum! Tia anà ianao? Ie, vadiko anie ianao e! Izany no mahatonga anà saro-piaro sy manontany zavatra foana amin'izay momba anao. Azonao? Sao dia tsy azonao tsara? Azoko ka. Ay. Za aloha misy zavatra ataoko vetivety. Tena mankahala anah tanteraka i Anita ty a! Tena mankahala anah izy! Tena raisiny ohatry ny fahavalony mihitsiny aho! Fa ndry ve tena tia an'i Tovo e? Sa fitiavana sendra nandalo fotsiny? Na hoe solafaka dia tonga ho azy io zaza io? Tena tiako izy taty a! Tena hoe, tena hoe, tena hoe tsy nahatsapa fitiavana ohatr'izany mihitsiny aho, tsy haiko, tena tiako izy, tena tiako, nefa tsy fantatra intsony sao izay toy an'ilay tany ireny. Dia ahoana izany ny fanapahan-kevitry ndry? Mipetraka any aminay izany e? Eo indrindra ilay olana. I Tovo izao an, tsy hanaiky an, fa tsy maintsy hipetraka any an. I Annie an, mankahala anà tanteraka. I Jerry an, mbola tsy fantatra izay ho ataony aminà. An? I Malala sy ny zanany, tsy haiko mihitsiny. Tena tsy haiko e. Mila mitandrina ndry amin'izany zavatra izany. Dia hono an, rahoviana izao ndry ny hiteny amin'i Tovo hoe fa mira ihany tsika? Ndry an, za an, Enie. Rahoviana? Jerry izao nefa mahafantatra. Dia ohatr'izay koa ny ataoko. Mody tsy mahalala ininona aho. Sady za koa ange tsy hiteny momba antsika any mihitsiny e! Tsy hilaza an'izay momba antsika rehetra rehetra any aho fa hijery an'izay ataon-dry zareo eo fotsiny aloha dia arahako eo fotsiny izay ataon'i Tovo. Ah! Tena manahirana mihitsy kay izy ity ka! Dia iza indray izao ny olona hahafantatra anà ao amin'io trano io hoe miaraka aminareo aho? Zao an! I Annie teneno tsara. Hum! Lasa manao zavatra tsy ampiheverana mihitsy iny tato ho ato izay. Fa ndry ve anefa no tsy manana alahelo aminy intsony e? Tamin'ireny zava-niseho tany an-trano ireny. Tsy haiko. Za aloha an! Tena raha ireny zavatra nataon'i Annie ireny, tena zavatra faran'izay tsy zakako, tena tsy zakako, tena tsy tiako. Nefa ireny no nataony. Fa tsy manana alahelo aminy aho. Fa ilay nataony tany ireny aloha tena tsy mety amiko e, tena marina e. Tena mila miresaka tsika telo. Tsy mety amiko akia izany zavatra ataonareo izany a! Izy resahana tsara. Izay nareo vao miaraka mankaty. Teneno aloha izy miresaha tsara any nareo. Mbola aty jerena. Manao fandeha? Zoako. Ary ny sekretera lahy nga tsy eo e? Ohatran'ny tsy hitako avelany eo an! Efa niala izy zoky a! Ohatran'ny miaraka mihitsy arona izy sy Tovo a! Ohatran'ny efa bevohoka mihitsy. Zany ve? Nga tsy fantatr'i Reny momba an'ireny zavatra ireny e? Sa mbô te hitsotra an'lah koa lery? Au contraire tsy fantany fa i Annie sy Anah zao no niady be tao. Ohatran'ny tsy ankasitrahan'i Annie zany ny fiarahan'izy roa e. Nifamaly be tao ry zareo. Zay ny zava-nisy tao aloha. Ka tsy mahatsara zavatra ihany ve zany e? Satria? Mba mena ny adversaire ny lako. Zao zany zao i Annie irery nge zany sisa miketriketrika an'izao zavatra ataony zao e. Eh eh, fa misy zavatra ohatran'ny mahalasa saina kely anah fotsiny. Inona ry ty? Fa tato ato i Annie a. Ohatran'ny tsy nanao zavatra hafahafa tamiko intsony. En plus n'izay izy rehefa anontaniako zavatra dia fanontaniana ihany ny averiny aty amiko. Fanontaniana momba ny inona ity? Manontany an'azy aho izao hoe sao dia misy zavatra tokony ho teneninao aminà an? Sao dia mba misy zavatra tokony hampahafantarinao anà an? Dia izay ihany ny avaliny. Sao dia misy zavatra tokony ho tenenina? Ohatran'ny manany an'olona izany. Ka izay no teneniko anao, fetsy be nge iny e! Mbola mitady hamandrika anona indray izany raha izany. Izany ve? Aa. Fa manomboka izao mila discret tsara tsika rehefa manao zavatra. Izany mihitsy nge. Mahatonga anah miteny an'izany? Sûr aho fa mety mbola misy zavatra ketrehany iny mihitsy ao. Hum. Tsisy mahalala lesy izany zavatra izany. Na ny renin'lah ange tsy mahalala inona momba an'izany e! Na ny olona ao an-tranon'ny isany rehetra ao e! Fa aiza moa rangaha ty ny ahafantaranao an'izay zavatra tenenin'i Tovo any amin'ny anah any? Tsy hainao ny zavatra efa voaresaka mivoaka any e! Tsika indray no lasa sekoly garabola eto. Fa angaha moa hozy ialahy hoe hoe efa tsy mifanaraka ireny ko! Tsy possible mihitsy ialahy hitantara an'izany lesy a! Aiza ny ahafantarana an'izany fa angaha ty io? Allo! Ha? Zany ve? Dia nisy nanome vola zany io mpitsara io? Fa ianao aloha izy e! Ka mpiara-miasa atao ihany izany nareo ko. Mila namana témoin e. Dia sao dia zao koa dia andeha ho any an-trano io mpitsara io hanadihady azy. Misaotra anao nampita vaovao. Mandroso. Fa maninona ianao? Lasa be fotsiny ny saiko chérie a. Mandinika hoe oviana ihany ary ianao vao mba hanaiky ny fitiavako. Dia raha manaiky aho dia maninona? Dia tena faly be mihitsy aho ka. Manaiky ary aho. Tena marina ve? Ie, manaiky aho. Za mivazivazy moa chérie a. Marina izany ka. Hitako hoe diso mampijaly anao be loatra izay ela be izay. Nefa ianao mba manao zavatra ho anà. Sady sady faly aho chérie no tsy hitako izay atao fa fa merci. Fa fitiavako anao daholo koa anie nanaovako an'ireny zavatra rehetra hatramin'izay ireny e. Dia faly be izany e? Ie, tena faly tena faly aho. Fa izao an, zavatra tena tiako izao an, Dia mandeha mijery akanjo ianao. Akanjo? Ie, akanjo mariage. Za nefa ela be nivonona fa ianao sisa no nandrasako e. Fa angaha tonga dia atao maimaika be ohatr'izany? Hum, raha ny sitrapoko ara na na zao dia izao ara. Eny e, fa ny irariana mba ho salama tsara pasy. Hum, izay mihitsy e. Amin'izay izy mba afaka manatrika an'ilay mariazintsika koa. Chérie a, ary aza malahelohelo intsony moa e, any an? Ho tanteraka amin'izay izao ny fanirianao manomboka izao, tanteraka ny nofinofinao. Any an? Mahery, fa taiza ialahy? Za irery navelan'i Latoa am-pandriana. Nihodina kely tany fotsiny re za e, tatsy ivelany tatsy fotsiny aka. Zany e. Hiaraka isika androany. Misy surprise nomaniko anah. Surprise? Ie. Surprise inona? Izay fotsiny e! Ndana miomana dia andrasako vetivety. Eny ary ko. Fa taiza hono akia iny vadin-dry iny a? Tonga indray ndry a! Inona moa no idiran-dry amin'izay nalehany tany? Ka za nge akia mba manontany fotsiny e! Fa hein o! Mety trano tsy tokony hidirana marina kay za e! Zany rehefa tia miditra amin'ny fiainan'olona loatra ka! Zany tokoa e! Ah, mety ve za? Ie. Mety. Gosy lesy elah ity ry Mahefa a! Fa angaha elah tsy nisolo pataloha? Mety lesy zao a, miady zao loko zao. Fa hono hoa, afaka mba miaraka aminareo ve za? Aza miditra amin'izany. Ny trano endrasana tsara. Mba kizibina lesy ity vadin'lah ity ry Mahefa a! Hum! Raha ohatran'ahy mihitsiny aloha tsy tiako ny miara-miaina amin'olona ohatr'izany e! Ndao chérie andeha, aza mihaino izay rediredin'olona an-tanàna. Ndao ary e! Adala fa manan-tsaina a! Teneno ry tsara. Sabrina. Lasa papa mivoaka any. Any ndraiky? Ao moa chérie a, mba henoy kely ny fanazavan'i papa. Tsy mila fanazavana e! Efa mazava be ireny zavatra hitan'ny masoko ireny. Ka ny aminay sy mama ndry ange akia efa tsy hety intsony e! Fantatry ndry tsara izany. Eny e! Dia raha misy ara ve ny ady eo aminareo dia tsy maintsy miafara amin'izao. Tsy mba neritreretinareo akory ny amiko. Tsy mba tsy mba nanontany ny hevitro akory nareo. Eny e! Marina ange izany tenenin-dry izany e! Fa ndry za mihevitra hoe papa irery no diso ao anatin'izao trangan-javatra izao. An! Fahadisoako irery izao. Sabrina a! Mangina zanako. Miala e! Efa ireny vadinao sy ny zanakao vaovao ireny no mahafatifaty anao. Ianao moa oviana no mba mandray andraikitra momba anà? Izao ianao vao mody manambitamby anà io? Mafy loatra kosa akia izany teny re izany zanako a! Marina e! Tsy fantatry ndry ange fa tafahoatra ange ny nataon-dreninareo anà e! Tsy zakako intsony dia izay no nampatonga anà niala. Dia niala ianao? Dia tsy mba nieritreritra momba ahy? An? Tsisy iraharahianao akory izay mba momba anah? Fa inona moa izany no mbola ataonao ato amin'ny zanako ato e? An? Zanakao? Zanakao irery? Dia vitanao irery? Vitako. Tsy mila fanampiana na ariary ara avy any aminao. Dana ianao any vehivavinao any e! Efa manana zanaka ao koa ianao. Ataovy izay mahapetipety ny any ivelany any. Any ivelany any izao ry zareo. Fa aza matahotra ianao fa tsy ho ela dia efa ho entiko ato ato an-trano ato, hipetraka ato. Ary za miteny aminao a, tandremo ny fihetsikao mandrabiraby azy ohatran'ny tamin'ireny fa tsy ho amelako ianao. Hitanao izany? Izany ny toetranao izany. Mampalahelo mihitsy ilay zaza. Mampalahelo izy, tena mampalahelo tokoa. Fa tsy tompon'andraikitra rery aho fa ianao koa ao anatiny. Hein! Dia ampidiro eto ary izany vehivavinao, ampidiro eto ny vehivavinao, fa hitanao ny hahazo azy, miteny anao aho izay, hahita vehivavy. Ary ianao kay variana ato nefa izaho miandry anao. Hey. Ndao soa e. Vetivety fotsiny. Miandry anao ivelany ao ary aho. Ndana fa vetivety e. Nahoana akia Anie? Manahoana nareo? Mahafinaritra kosa ny mahita anareo roa miaraka ohatr'izao a! Fa inona aloha ilay surprise ho entinao amin'izao e? Miandry kely aloha Lisa e! Efa ho avy eo daholo izay ny olona. Fa misy inona? Androany no hilazako aminareo rehetra ny sexe an'ity zaza ity hoe lahy sa vavy. Dia izany ve ry Siriny hamoriana olona ohatr'izao e? Dia efa nilazanao daholo izany ny olona? Ie, elah koa ô! Nga tsy mahafaly an'lah zany? Sady ho ataoko cadeau an'lah nge e! Nga tsy tadidin'lah ny andro androany? Fa misy inona moa androany? Chérie ko ô! Anniversaire an'lah anie androany e! 15 avril! Hitako tao amin'ny CIN an'lah. Hay tokoa moa! Tsy tao an-tsaiko intsony. Hay ve! Bon anniversaire anie izany. Hum, merci. Dia izany rehetra izany an, no fetentsika androany. Hum, hafa kosa izany ity andro androany ity ko. Dia ahoana? Mety amin'lah sa tsia? Eny e, mety amiko ka. Tsy maninona. Fa aiza daholo nefa aloha ny olona e? Efa ho avy eo daholo lesy izy a, aza maika. Papa koa nge zao ho avy eo e. Hum. Tafavory eto daholo indray izany ny fianakaviana rehetra ka. Hum. Azafady ary aloha nareo e. Alefaso mandeha any daholo akia ireo vehivavy ireo a! Fa ndry ve mitapy e! Te ho tapa-tety ndry! Ka revo tsy handefa an'ireo ndry dia izaho mihitsy ny handeha ho any amin'ny polisy e! Ho entiko aty izy hijery an'ity toerana ity. Fa ndry ve very saina e! An! Very saina ndry! Leo be akia izaho miara-miasa amin'i Tida a! Manararaotra ny fahatahorako azy fotsiny izy. Dia mihevitra za ndry fa raha ho any amin'ny polisy ndry dia ho afa-maina fotsiny amin'izao. Ka tsy miraharaha an'izany akia aho. Sady za koa leo be an'ity azy ity e. Tena tsy te hanao an'ity intsony aho. Hafa ihany ny hoe teo pasy. Za akia tsy mahavita mamadika an'i Tida. Tadiavin-dry hanao inona ary hiasa amin'ity asa ity? Ndry anie akia mbola tanora e! Mbola manana ny hoavy ndry mamiratra tsara ndry. Hoavy mamiratra hozy ndry. Fa maninona akia ndry? mihitsy ndry ity niaina ny zavatra niainako taloha. Fa misy inona? Za anie aky efa mpivaro-tena taloha e. Noho ireny krizy nandalo teto amin'ny firenena ireny dia tsy maintsy nanao an'izay asa izay aho. Dia pasy ny nahita anà tamin'izany. Dia nantsoiny aho hanao an'ity asa ity. Izany. Azafady akia a. Dia hiala hozy ndry. Dia hanao inona aho? Dia hiverina hivaro-tena indray ve? Ah, ankia. Tsy vitako intsony kia izany ah. Ka ireo vehivavy ireo koa ange akia mba mampalahelo e. Jereo ange ny anaovan'ity daza e. Efa anjarany kia izany ah. Samy mizaka ny anjarany daholo tsika izao. Eny e. Fa mba eritrereto any aloha izay resahako an-dry izay. Ary tsy fantatry nge hoe inona no mahatonga anà tsy hita matetika e. Za akia tena leo be mahita ny tavan'iny Tidy iny a. Fa zao, mitandrema ihany ndry. Tena tsy mahamenatra an'iny ki ny mamono an-dry a. Efa fantatra akia hoe mpamono olona iny a. Ny vaovao ho teneniko anareo androany an, efa hainareo angamba ny hoe bevokan'i Mahefa, izy izany rain-janako, dia sady anniversaire-ny koa androany, dia izay no antony nifamoriantsika sy hanaovantsika fety. Dia dia efa fantatra ve akia ilay sexe an'ilay zaza amin'izao? Ie, izay mihitsy vao saika ho teneniko anareo. Hoe, azafady a, mety Fidy angamba ity miantso ity. Allô? Ah? Niteraka? Allô? Allô? Iza izao? Iza no antsoinao teo? Papa! Marina ve izany? Nifampiteraka hono ianao sy Madame Nivo? Iza ny zanakareo izany? Papa hoa! Misy aty. Nadia, ratsy kely aloha. Fa misy inona? Misy mahazo an'i Dylan angaha? Fa misy inona sefo? Mety ho afaka ihany Dylan. Zany ve? Ie. Fantatra koa fa nilaza zavatra diso ilay mpitsara azy nitsara azy tamin'iny.